La fin fampianarana kosa tanterana andro an'i amin'ny masivon'ny États-Unis ny famoana tamin'ny fomba ofisialy ireo mpianatra nanaraka fiofanana mahakasika ny teny anglisy teo anivon'ny ETP na ny English Teaching Program maro tokoa ny liana amin'ny fianarana izay teny pirenena iray izay satria izy ity dia manokatra lalana maro tokoa raha tsy resaka fa tsy ny lalan'ny asa manokana. Misa telo amby efapolo amby zato ireo nahazo marim-pankasitrahana teny amin'ny masivo amerikanina androany rehefa avy nanamafy ny fahaizany teny anglisy teny anivon'ny ETP na ny English Teaching Program. Ny valo amby roapolo amby zato dia nahazo ny antsoina hoe ETUSI Certificate ary ny dimy amby folo kosa dia nahavita ny business class. Nanambara ny talen'ny ETP tao anatin'ny lahateny izay nataony fa ny fifehezana teny anglisy dia tombony lehibe ho an'ireo tanora izay mitady vatsim-pianarana na fizaranasa ary manokatra varavarana ihany koa ho an'ireo izay efa amperinasa indrindra amin'ny sehatry ny fandrarahana sy ny fifaninanana. Nanamafy ny mahazava-dehibe ny fahaizana teny anglisy izany ihany koa ny assistant public affairs officer ny masivo amerikanina. Naseho an'ny solotenan'ny mpianatra izay nandray fitenenana fa nanampy azy ireo tokoa ny fianarana izay noratovina teo anivon'ny ETP. Let me tell you that this place here is the very place I first realized that I should learn English. That's why I'm still wondering if I'm dreaming now or not. Misy atana tohatra sivy mora ny fantatra ny fampianarana teny anglisy eo anivon'ny ETP. Ireo izay maniry ny hianatra teny anglisy eo anivon'ity fitoeram-pampianarana ity dia mila mandalo fitsapa-pahaizana amin'ny alalan'ny adinam-bava folo minitra ka io no hamaritana ny ambaratonga mpianarana tokony hametrahana azy ary maharitra telo volana ny fianarana eo anivon'ny ambaratonga iray. Afaka manome fiofanana arakaraka ny filan'ireo mpanjifa ihany koa ny ETP ary azo tanterahana eny amin'ny ETP Antsahavola na eny anivon'ireo orinasa te hiofana ny fampianarana.